bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena. Antaninarenina ambany ny pharmacie Pergola, telefony 034 12 512 04. Siny pobaliaina ilay gote tsara be amin'ny vidiny 500 ariary fotsiny. Vokarin'ny Nutrizaza miaraka amin'ny chocolaterie Robert. Pobaliaina, fa maninona rano tsara be? Siny toy ny réfrigérateur, micro-ondes, télé 43 pouces, ennemi brand shop pani LG. Prison. Moteur. Eto ve ianao dia ato ianao ny amany dia mandrorarora be eo ianao. Fa nareo dia voretra any an-tranonareo dia ajanony any voretra anareo mba malala madiora amitsy. Zafady are. Zafady ahoana. Raha tsy vita n'izany fotsiny. Ianao andro any tsy maintsy hiteny amin'ilay tompon'ilay toerana atao nisy rangana mahany tao anatin'ny janona aloha ianao fa tsy mandeha izany ianao e. Dorangatorina any teny ana amin'ilay olona mihitsy fa tsy mety. Olona makafilinina amin'ilay dia ao ve ianao ny bibi. Mahaiza maneho maripanajana fa samy olombelona izao ihany? Adio ny toerana natokana anaovana maloto. Coupé. Dans la boîte. Mettez-les. Mettez-les. Ok. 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 Ok.